Anio talata 25 ny volana febroary taona 2024. Evanjely masina nosoratan'i Masida Marka, nalaina tao amin'ny toko 7 andininy 720 ka hatramin'ny 430. Atolotra eo an-tanan'ny olombelona ny zanak'olona, izay teo voalohany no mpanompon'ny olona rehetra. Tamin'izany andro izany, namaky an'i Galilea i Jesoa sy ny mpianany, ary tsy tian'i Jesoa fantatr'olona izany, fa nampianatra ny mpianany izy ary nanao taminy hoe: atolotra eo an-tanan'ny olombelona ny zanak'olona dia ho vonoiny, fa hitsangako velona izy raha afaka teloana ao aorianan'ny hafatesany. Tsy fantatr'izy ireo anefa izany teny izany, sady tsy sahin'ny nanontaniana azy koa, dia tonga tany Kafarnaoma izy ireo, ary noho nimbita tao an-trano dia nanontany ny mpianany i Jesoa nanao hoe: inona izany niadianareo hevitra tany an-dalana izany? Fa tsy niteny sy nivolana izy, satria ny amin'izay ho lehibe indrindra amin'izy rehetra no niadiany hevitra teny an-dalana. Dia nipetraka izy ary niantso ny 12 laka nanao taminy hoe: izay teo voalohany no farany indrindra, sy ho mpanompo ny olona rehetra. Ary nandray zaza anankiray izy, napetrany teo afovoany, sy nofihininy, ary hoy izy tamin'ny mpianany hoe: na iza handray ny anankiray amin'ny zazakely toy itony amin'ny anarako dia handray ahy, ary izay mandray ahy dia tsy mandray ahy fa izay naniraka ahy. Izany ary ny tenin'ny Tompo, derany eo anao ry Kristy.